Ity tanana ampovoany ity no tsara rehefa hoe hijery ny point G. Iray, roa, fanondro, ankihibe fanondro, fanondro adala zany ny filazana azy. Io no tsara. Manarak'izay dia atao manaraka ilay sisin'ny lalan-jaza iny rehefa le andeha hisikotra any ialahy. Tsy tonga dia mitsorapaka be ohatran'izao fa ataovy manaraka ilay sisiny anankiroa iny, ohatran'ny manasa vilia, manasa vilia, manasa vilia. Afaka atao ihany koa ilay izy apelipelika ohatran'izao, moramora manaraka ilay molony amin'ny tampony iny mandra-pahatonga ery amin'ny midona amin'ny farany ery. Rehefa tonga ery amin'ny farany ery ilay izy, tsapany ilay midona, midona, midona amin'ny farany iny, dia avy eo ampakarina kely ohatran'izao. Ao ambony ao no misy an'ilay boribory kely, ohatran'ny baolina kely izay ilay izy. Na ampakarina ohatr'izao, ahetsiketsika ohatr'izao ny rantsana, na koa atao miakatrakatra ohatran'izao. Manaraka indray, rehefa ilay hamoaka ilay rantsan-tanana, tonga tsy atao degany be mivoaka ohatran'izao, fa mba ampiana lamaody kely ihany koa ilay izy, atao mihodinkodina, mihodinkodina, manao ohatran'izao mandra-pavoaka ilay rantsan-tanana. Mandritran'izay dia ery amin'ilay lohany kitso hozy nareo, clitoris hozy tsika iny, afaka somary le lafiny elahy ihany koa iny. Raha ohatra ialahy zao ka mihetsiketsika ilay eto amin'ny ilay boribory kely ato anatin'ny point G ato, dia ataovy mifanakaiky. Elahy mahatsapa an'izay, na elahy raha mahatsapa eto amin'ny tampony eto raha somary dangitra ilay ery amin'ny molony anankiroa ery, dia tadidio tsara fa voakitika ela hitan'ny elahy ary hoe manetsiketsika ohatran'izao elahy avy eto ivelany eto rehefa manetsiketsika na mampakatra ilay rantsan-tanana ohatran'izao. Ilaina ny madio tompoko. Lelan'elahy maimbo sigara, maimbo toaka iny dia anisan'ny raha ileladelaka any, tadidio tsara fa avy eo lasa ho simba, ho maimbo ihany koa avy eo lalan-jaza vehivavy, dia hoe elahy kivy be, naninona ilay izy, nefa vokatr'ilay loto avy amin'ny elahy avy any. Zay mahay manasa vilia tsara elahy, manasa vilia, manasa vilia, ampidirina tsimoramora, apelipelika ohatran'izao, avoaka ahodikodina ohatran'izao. Efa nisy vidéo nataoko tany fa mba tsy aritra fotsiny ity androany ity. Zay dia mazotoa.